Ilay sorona fahaefatra. Nosoratan'i Razanabary Voangilalao Joséphine. Hovelomin'i Onimihaja Nirina. Lanto. Anjariliva. Salohy. Vanintsoa. Mirambola. Ary Lalaina. Miaraka amin'i Ariliva. Tahina Nantenaina. Le Mec. Mihaja. Nambinina Randria. Ary Nirina Rochelle. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjariliva no nanatontosa. Andro fahafolo. Ody ry dada a! Misy vahiny e! Oay! Mandroso nareo? Manao ahoana tompoko? Salama ry se a! Mipetrapetraha e! Izy ry dada no safidy a! Le tovolahy haka vady ahy. Izy kosa no ranjaka raiko a! Dia faly mahafantatra anao aho tompoko. Za koa torak'izany ry tovolahy a! Tena le najoro mihitsy ity. Soa fa nanova endrika aho dia tsy tadidiny e. Hum! Sahy ianao izany a! Io fa tsy tadidiny nahajoro papa amin'le solomaso sy volombava sandoka. Euh, mazahoa toerana ianao e! Misaotra tompoko. Ie, ka inona ny vaovao? Tsy izany fa noho izay serena mifankatia moa dia tsy mba tiako ny ahy ny mifampitaritarika mandany zara ohatran'ireo tanora sasany fa ny anah tonga dia fanambadiana e! Zany e! Maika hanao sorona hoe e! Euh, tsara izany toe-tsainao izany ry. Safidy tompoko. Safidy ny anarako. Safidy? Ka ahoana ny programanareo? Ho avy hiseho eto izay sy Neny amin'ny sabotsy dia eo no handraketana ny datin'ny mariazy izay tsy hatao ela mihitsy. Hay ve e! Mety izany ka! Mety tsara. Ka zao e. Hum. 17 andro izay no lasa. Dia inona re ny vaovao any e? Toa efa tsindrin-doha izany. Inona no mahamaika an'i Manova e? Ny valifatiko. Hum! Esory ao an-dohanao izany valifaty izany. Fa ahoana ry Dada? Ny hipoiran'ny marina izao no zava-dehibe kendrentsika rehetra. Izany mihitsy ho'a. Tsy ianao irery ange no victime tao e! Tovovavy efatra, izany hoe misy fianakaviana telo any ho any nizaka ny ngidiny koa. Nisy tovovavy telo toa anao namono ny ainy tsy fidiny. Ianao ary misaora an'Andriamanitra fa velon'aina. Ka izay indrindra no amaliako fatiko. Sady mbola miankina amin'ny zavatra hitranga izany e! Tsy hay na hety ny tetika na tsia. Mbola baraingo. Aa ka dada koa ty toa mampatahotra ahy ka. Eny e, ka izany ange no tsy. Aa ary misy miantso izany. Ataovy main libre ry dada a! Ataovy main libre. Allô! Salama ry se a! Za ihany e! Ah, hay Ranjaka a! Salama daholo e! Vaovao? Amin'ny sabotsy izao ilay mariage? Asabotsy faha 28 desambra ho avy izao ve? Ie, faramparan'ny taona e! Tsara izany. Mety tsara satria mamarana ny zavatra rehetra tsika. Satria efa nanao fisehoana Najoro sy ilay reniny tamin'ny tapa-bolana lasa teo. Zany ve? Ie. Ka rahoviana izay no tonga izany? Amin'ny latsinainy izao nareo no tsara tonga aty e! Eny ary e! Miandry anareo izay a! Ny tenako mihitsy no hitsena anareo any amin'ny stationnement. Aza matahotra fa ho avy izay e! Eny e! Samia mivavaka. Marina izany, ho entina am-bavaka tsisy sampona ny programa rehetra. Izay fa mandra-pihaona ary e! Mandra-pihaona! Eh, ahoana hono ry dada a? Ahoana hono? Amin'ny sabotsy izao no le mariazin'i Ranty sy Majoro. Izany ve? Dia dia rahoviana izany tsika no handeha? Eny tokoa ry Neny. Amin'ny lakamisy izao ka. Raha afaka ampitso ange izany e! Ah, omany dia izao ny entana ilaina rehetra. Tonga tsika. Ampidino daholo aloha ny entana. Aiza dadan'i Ranto izao? Ry mikopa-tanana antsika ry izy! Iny fa manatona. Tonga soa nareo dimy mianaka. Manao ahoana Ingaranjaka? Manao ahoana nareo? Salama e! Tsy naninona teny an-dalana a? Ah, tsy naninona ka. Nizotra tsara ny dia. Ndao ary fa ry ny fiara hitondra antsika any an-trano e! Hay ve? Andao ary rankizy a! Ary. Voairanto fa tonga ny vahiny e. Oay, manao ahoana nareo? Salama tsara retsy a! Tonga soa. Mandrosoa daholo e, mandroso. Eny re e. Hum, mipetrapetraha aloha fa vizaky ny dia e. Angalao ranom-boankazo ireto vahinintsika Ranto a. Eny ry dada a. Tena malalaka tokoa ny tranonareo a. Ie, misy rihana roa. Dia any amin'ny farany ambony nareo dimy mianaka no mipetraka. Atoron-dRanto any rehefa avy eo re e. Reto ary ny ranom-boankazo sy mofo mamy dia samia mazotoa e. Angao anay irery fa ao iarahana mihinana ka. Tsy mety izany. Ao ary re e. Ary hono an, aiza i Rina? Hum, matory eo ambony eo. Nanao tsy netinety tao ao ko. Izany ve? Ie. Fa efa tsy dia maninona izy izao e. Mampalahelo koa izy ko. Eh, ka atao ahoana e? Vao sambany vao nitia dia. Fitaka sy loza. Zay. Ndeha atoroy ny efitrano ireto vahiny tsotsotra Ranto fa reraka. Misy efitra telo ao. Ho anareo vady angamba dia ho an'i Manova sy Zanona ary ho an'i Njara le kelikely. Misy efitra fidiovana koa any e. Misaotra re Dadan-dRanto fa tena sahirana a. Tsisy mahasahirana fa miakatra any izay mianaka rahariva hifampidinika tsika e. Hay, eny ary e. Ny sakafonareo moa izany dia aterina miakatra any fa tsy midina aty nareo dimy mianaka a. Mba ho fitandremana daholo izany rehetra izany re e. Sao misy tonga tampoka satria tsy nilaza tamin'iza mihitsy izay ny momba anareo hoe ho avy aty. Mety izany ndry a! Mety tsara. Ndao ary tsika hiakatra ry reto a! Dray, fa mba inona koa no dikan'izany nofiko izany e? Toa ohatry ny nofy milaza loza. Za indray hono no an'ilay biby olona fa tsy ilay kiala kely atao sorona. Amin'izay natosiko ireo vahoaka be dia be teo am-bavany mihitsy. Najoro koa amin'izany tsy afaka mamonjy ahy fa latsaka tao anatin'izany hantsana lalina izany. Nofy ririnina daholo izany rangahy tsisy vadiako loha. Zoma androany. Rahampitso ny mariazy dia vita ny sorona fahaefatra. Mandry amin'izay ny saina. Ary aleo hiarina fa mbola be koa ny zavatra karakaraina sy atao maty paika tsara ka. Mandrosoa e! Eh, eh, zay mianaka ihany re e! Hay ve! Mandrosoa nareo e! Mipetrapetraha fa toa zay indray ity no lasa tompon-tranoko. Aa, tsy maninona izany e! Tompon-trano daholo isika. Eny ary ka inona ny vaovao e? Ny momba ny programan'ny mariazy no vaovao re e! Ie, dia ahoana hono? Izao ilay izy e! Hum. Avy maka an-dRanto eto rahampitso amin'ny sivy sasany ry zareo an, tonga dia miditra espace. Fa tsy any am-piangonana ve? Aa, tsy mankany fa nalaina kao amin'ny espace hono le pasitera e! Hay ve! Ie, vita ny fanamasinana tonga dia miroso amin'ny sakafo sy ny lanonana. Dia manatitra ny mpanambady ao amin'izany tranon-dry zareo tsy lavitra ny espace izany izay. Izay vao mody eto. Aa, tsy mino an'izany hoe tranony izany aho e. Tranon'olona nofaina izao izany, ohatran'ilay nataony tamin'ny tany Antanifotsy e. Efa fantatra fa izany akia fa tsisy hiraharahiantsika an'izany a. Izay hahatanteraka ny tanintsika izao no atao maty paika. Marina izany. Dia ahoana ry se? Zao e, nareo sy Rina zany a mijanona ato, mandritra an'izany fotoana izany a efa misy mahandro ny sakafonareo ao, dia mahandro ny sakafontsika hariva ihany koa. Atao aloha be, satria hiomana ny hiainga eto nareo raha vao manome signal fotsiny ireo polisy namako izay hitsongodianay avy ao aoriana miaraka aminareo. Io izany tsy maintsy hoe vao maraina be e! Tsy voatery ry dada a! Tsy hay na ny alina ihany ry zareo dia manapa-kevitry ny handeha hanao laval. Eny re, tsy maintsy hiari-tory kely izany aloha. Fa hono hoa e! Aiza ireo polisy namanao ireo izao? Ao ambany ao amin'ny rihana voalohany ao ry zareo. Nomeko taratasy fanasana ange e! Toy ny hoe fianakaviako hanatrika an'ilay mariazy. Hay ve e! Ie. Ny kaomisera Rasato no ao dia brigadier Rola, Rafetra sy Olivier. Fa ry zareo tsy mody eto miaraka amin-dry dada rahampitso a! Mitapify miambina ny manodidina ny trano misy ahy izy. Tsara izany ka! Mety izany. Zay izany ny vaovao ry izy mianakavy a! Samia mahereza dia mivavaha daholo e! Marina izany. Tsy hiady amin'ny herintsika fa amin'ny herin'Andriamanitra. Ie, izany mihitsy. Saika adinoko, farany a! Misy fiara anankiroa ao hoentintsika. Ny iray quatre-quatre, malalaka tsara ho entinareo sy ny sôfera. Ny iray kosa ho entiko miaraka amin'i Rina sy ny zandary anankiray namako eto an-tanàna izay tena atokisako tsara. Hay andeha Rina a! Ie, tsy mety hijanona fa handeha koa hono e! Be kirina toa manova ihany ko! Aleo izy handeha fa halovanay telovavy cinéma tsara e! Hum, raha izay tokoa moa ka haninonako, tsy hay izay gidragidra any ange e! Manam-pinoana any ny manova fa tsy sampona io ah. Amen ah. Aa, zay fa lasa aloha zay mianaka e. Mbola hikarakarako. Atero solo sakafonareo. Ndao ary e. Dia ahoana? Inona no hitanareo ao ry Dada? Ireo efa tonga ao ireo ny mpaka. Ry Najoro sy ny namany? Ie, dia olona vitsivitsy. Dia, dia ahoana izany? Iny mivoaka iny Rano sy ny dadany e. Dia ny fianakaviana avy amin-dry zareo. Betsaka ve? Aa, tsy dia betsaka ka. Oay! Fa maninona i Dada niala tampoka e? Nanopy maso taty ambony taty Najoro. Se, aiza moa no ahafantarany hoe misy olona mitsikilo eo amin'ny lavaka varavarankely e? Njeny, njeny fa lasa ny cortège. Ary tonga dia any amin'ny espace izany? Tonga dia any amin'ny espace. Zay, miandry ny fiverenan'ny mpanatitra sisa tsika. Rina izany eo ambany ao? Ie, midy aman-trano ao. Fa tsika tsy mahazo mivoaboaka ato midina any a! Any telo sasany tolakandro. Aiza ihany ary izato Ranjaka e? Izay kosa angamba ry zareo ka. Ie, reny tokoa. Ary miaraka amin'ireo polisy. Izany ve? Ka n'inona hijanona any moa ireo polisy e? Fianakaviana Nasser ange ireny e! Marina tokoa izany. Tonga ve ry se a? Ie, tonga e! Vita ka! Vita ny dingana voalohany. Ay, tsara izany. Hiditra amin'ny dingana manaraka tsika izany? Ie, hiditra amin'ny dingana manaraka sisa. Fa le reny najoro hoa no ohatry ny hafahafa e! Hafahafa ahoana ry se a? Hum! Tsy haiko fa miasa saina hafahafa izany no fijeriko azy a! Izany ve? Eny hoa! Asa maninona angaha? Ary sao dia mba fatapatany ary? Ahoana moa ny ahafantarany azy e? Fa ny mpanao ratsy ange kôdy tsy enjehana e! Mahana foana. Hita ho'ako. Ze fihetseham-pony any aleo any, fa ny planina tsy maintsy mandroso. Zay fa hidina hijery an-dRina aho aloha e! Dia hiresadresaka amin-dry kaomisera Rasata ao. Eny ary e! Fa ny sakafo hariva izao no atao alohaloha an. Tsy fantatra mantsy izay tampoka. Tsika koa mbola mila manao voky raha lavitra ny lalana an. Ny lalana aloha tena lavitra ry dadan'i Rina a. Ny planina moa izany le nolazain'i Ranto iny ihany e? Ie, iny ihany ka. Miandry toby avy aminy tsika. Ry zalahy manam-pahefan'ireo raha vao maizimaizina eo ny andro dia efa manova fitafy ary mandeha mitapify avy hatrany mitsikilo eny akaikin'ilay trano mananaterana an-dRanto. Mety izany ka. Ie, fa isika tsy miala raha tsy ry kaomisera Rasata no manome baiko antsika dia manaraka azy avy ao aoriana an! Hanao valala manjo ireny izany. Ie, fa tandremana tsy ho tsikaritry Andranajoro hoe misy manaraka izy. Mazava izay e! Zay ary aloha fa ataovy izay mety eo e! Hidina vetivety ao amin'ny rihana aho aloha. Eny ary ry se a! Ilay sorona fahaefatra. Nosoratan'i Razanabary Voangilalao Joséphine. Novelomin'i Onimihaja Nirina. Lanto. Anjariliva. Salohy. Vanintsoa. Mirambola. Ary Lalaina. Niaraka tamin'i Arliva. Tahina Nantenaina. Le Mec. Mihaja. Nambinina Randria. Ary Nirina Rochelle. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjariliva no nanantontosa.